miaraba atsika rehetra ndray tompoko lasy tompoko vavy amin'ny ty maraina ity fa le tafaraka amintsika rehetra mbola anoy resaka ny lafiny ara-toekarentsika ao anatin'izao fiarahana zao saingy misy ihany koa resaka mikasika ny antokotiko Madagasikara ao amin'ny faritry Bongolava ho resantsika manodidina ny resaka fifidianana olona zay ataon'ny fitondram-panjakana any Rajoelina moa izany saingy misy karazana mauvaise foi ataon'ny fanjakana amin'ny fisikirana ny ataontsika hoe olom-boafidy tiako Madagasikara. Eto am-panomboana dia anteriko ny fampitana amintsika rehetra zany ny fisian'ny fandarana manokana ny ariva manomboka amin'ny 8 iarahana amin'ny somamboaka ny Madagasikara Anitra Razafy sy ny tenako zany ary anetana fandarana ny zokobentsika eo amin'ny asa fanaovana gazety Indrenjato Vonson iresahana mikasika ny raharam-pirenena amin'ny ankapobeny io fandarana manokana zay ataontsika ny ariva eo arahanareo eto amin'ny AZ radio ny tambajotran tserasera ny AZ na ny Facebook io zany na ny YouTube arahanareo koa fahitalavitra MBS ary ny fahitalavitra ABC ny onjapeo ny MBS sy ny onjapeo ny ABC zany fandarana izany ny radio Mada ihany koa dia mandefa an'izay fandarana zay fa nareo manaraka azy akasitrana ny fahavononanao sady anaraka an'izany fandarana zany ny ariva zany manomboka amin'ny 9 alina ny anaovantsika an'izay fandarana izay ifampiarabakira toy ny mazatritsika dia miditra avy hatrany amin'ny atsipirian'ireo lo hevitra zay hoentiko aminareo amin'ity ny maraina teo dia nahazo tatitritsika avy any Sakara fa de tena mirongatra zay tsy izy ny tsy fandripahalemana ao amin'ny faritry Sakara amin'izao fotoana izao ary de tena velotaraina ny olona any amin'iny faritry Sakara iny ankehitriny nisy moa fanovana tompona ndraikitra zany hoe noho le firongatry ny asandalo nefa de to tsy nitondra vokatra zay fa ny teo ihany ny teo amin'ny lafiny sy amin'ny endriny rehetra mihitsy zany ny sehoniny zay ataontsika hoe tsy fandripahalemana ao amin'ny faritry Sakara zay ary zay no mahatonga atsika misitona ny sainy ny tompona ndraiky mpanjakana manoloana nyty tsy fandripahalemana miopampana ao amin'ny district ny Sakara sy ny manodidina ity zany amin'izao fotoana zao akoatr'izay moa dia ny any amin'ny faritra Atsimon'ny Nosy dia faritany Toliara zany mangotraka mihitsy ny resaka ataontsika io resaka fifidianana olona io satria dia misy karazana teritery samihafa mandeha amin'izao fotoana zao any amin'ny tapany Atsimon'ny Nosy any ho an'ireo mpifidy vaventy zany ataony tompona raiky mpanjakana ka zay zavatra zay dia ataontsika hoe eritreritry ny tompona raikitra notendrena ave sa miainga ave ty atapony mihitsy hoe ataovy ny fomba rehetra ahafahan'ny kandidam-panjakana mandresy sady hoe matahotra ny olom-boatendry raha sanatrika resy ny kandidam-panjakana dia manao an'izay fomba rehetra entina andemena mihitsy ny sainy ny pretendrazana ao anatin'izay fombafomba hanaovana ny fifidianana lolo zay miresaka an'izay manko dia misy zavatra hoentiko anareo mitranga ao amin'ny faritry Bongolava zany ho an'ny antokotiko Madagasikara ao anatin'ny faritry Bongolava dia misy district anankiroa dia ny district ny Tsirony Mandidy sy ny Fianariovabe zany ka ao anatin'ireo district anankiroa reo dia tsy manana be ny tanàna afa-tsy anankiray ny tiako Madagasikara zany ray ny be ny tanàna lany tamin'ny anarany antokotiko Madagasikara zany ao amin'ny faritry Bongolava ny mahagaga nefa dia manao zay tratry ny heriny mihitsy ny fitondram-panjakana hisotonana n'ilay vato anankiray ny antokotiko Madagasikara zany ao anatin'le izy zany hoe entiko itenena amintsika hoe men'ny fanjakana lanja faratapony mihitsy ny vato ray ny antokotiko Madagasikara amin'ilay ataontsika hoe politika malotony ny mpitondra fanazana zany
azo lazaina hoe marivo salosana ihany koa lay olona voafidy taty amin'ny antoko tiako Madagasikara zany hoe nametrahany lay mpikambana tiako Madagasikara ny safidiny zay tsy niterena ary tsy nyvozonana irotsaka tamin'ny anarany antoko tiako Madagasikara ary ny fidiny ny base tiako Madagasikara satria nitondra n'izay lokony tiako Madagasikara zay akehitriny ny antoko tiako Madagasikara dia mametraka hoe ny antoko dia tsy mampifidy ary tsy mirotsaka amin'ny fifidianana l'olona zay karakaray ny fitondram-panjakana atao amin'ny faraika amby folo ny volana ty nefa etsekilan'izay zany dia misy ireo lany tamin'ny anarany antoko tiako Madagasikara izay manao volo manorandrana zany ao anatin'le izy lasa miazakazaka any anatin'lay ataotsika hoe fandraisana anjara amin'ilay fifidianana isan'izany ity ben'ny tanàna ao amin'ny commune Anosy Ampavahady ao amin'ny district ny Tsirony Mandidy ity izay hita taratra mihitsy any anatin'ny atao hoe fampelezakevitra ataony IRD zany ilay ben'ny tanàna nefa rehefa nisy ny fandalovan'ny filohan'ny antoko tiako Madagasikara tany Tsirony Mandidy de nilaza izy fa nitapohany ino tsara le mauvaise foi an'ilay olom-boafidy ary zay dia anatra ho antsika base tiako Madagasikara rehetra naiza mihitsy zany hoe rehefa manao an'ilay casting dia jereo tsara ny olona masaka raha-potikevitra fa tsy lay raha masabomanga lay matin'ny intérêt fotsiny te olany satria mahafantatra hoe matanjaka amin'ny base tiako Madagasikara de zahay irotsaka amin'ny anarany ity fa rehefa aveo tsy mitazona ary tsy manaraka kory ny fotikevitra ijorony ny antoko tonga tany Tsirony Mandidy ny président Marc Ravalomanana nandalo tany izy fa tsy hita tao ity ben'ny tanàna avy amin'ny antoko tiako Madagasikara zay lany atao amin'ny commune Ambavahady commune Anosy Ambavahady ity zany tsy ny pointe tao amin'ilay fahatongavany ny président Marc Ravalomanana tany atoerana izy de rehefa nanotaniny ny mpiatroka izy tamin'izay fotoan'izay mpiatroka tiako Madagasikara rehefa maninona ianao tsy nanotrina ny président Marc Ravalomanana nefa izy tonga taty Tsirony Mandidy ka nitapohanareo de ozy ny mpikambana tiako Madagasikara hoe oke ary fandao atao hoe tsy naheny ianao zany fa tampoka iny de tsy tonga ianao nakany Sakay indray ny président Marc Ravalomanana tany atoerana mihitsy izy tany Sakay zany de mbola nitendry zay ary za tapohanareo foana fa tsy mba mpomaninareo mihitsy de gaga zany rehetra hoe ianao ve no nitapohana sa ianao mihitsy ny tsy te ho hita sary eny ny antony efa manana ny fotikevitra tianao ijorony ianao ao anatin'ilay fifidianana ho tototsaina amin'ny faraika amby folo ny volana Desambra ho avy zao dia lazainao fa tapoka anao avokoa ny zavatra rehetrarehetra iarahana amin'ny antoko tiako Madagasikara fa ianao tsy te higelingely eny mihitsy satria sao de hanimba n'lay heritreritrao sy lay fiarahanao amin'ilay antoko ny mpitondra raha te hifidy IRD ny olona tany amin'ny commune nisy anazy dia nisy IRD ny latsaka tao io ny fidiny fa matoa izy nifidy an'ilay candidat natolotra ny antoko tiako Madagasikara de satria timma n'lay olona ao ary timma ny safidiny fa ilay olona lany no sadasada ary maramara ara-toetsaina dia mametraka an'izany rehetrarehetra zany ary manana fialana ilany samihafa ao anatin'lay zavamisy eo amin'ny tontolo ara-politika tsy de mampaninona ny fiarahana eny amin'ny IRD raha zay ny safidiny fa ny olana de arak'le zavatra napetrakytsika tahaka ny zavatra nitranga tany Ambatona Zaka hoe tsy tokony teny amin'ny anarany antoko tiako Madagasikara reny olona de efa tsy anaraka ny fotikevitra ny tiako Madagasikara ary zay zavatra zay le tena olona anaty satria mamonjy an'ilay fampelezakevitra nataony IRD izy de nanam-potoana izy tsy nitapohana izy rehefa ny IRD nanao zavatra de tonga tao ary namaly ao anatin'izay hoe za dia resaka tiako Madagasikara mihitsy za de lany tamin'ny antoko tiako Madagasikara fa za resaka fampandroana dia mandray anjara amin'ny fifidianana ny timma tsy manohatra ny fampandroana fa ny timma manana safidy mikasika ny resaka fifidianana zay mitranga eto amin'ny firenena hoe mandray anjara na tsy amin'izany fifidianana zany manana candidat tokony handray anjara amin'izany fifidianana l'olona za mihitsy nge ny tiako Madagasikara fa nametraka ny safidiny atsika de tsy mandrotsaka satria zay ny fotikevitra ijorony antoko aloha manoloana ny fifidianana zay tereko masaka io sy atao antematemaka io no lay tsy fahatombana n'lay fikarakarana n'lay fifidianana no mahatonga ny tiako Madagasikara tsy mandray anjara ao anatin'le izy fa tsy hoe ny tiako Madagasikara no manakana ny fampandroana raha tsy mampifidy ny olony ao anatin'zany ary zay zavatra zay no mauvaise foi n'lay olona zay lasa mivadika
mamadika palitao lasa any amin'ny RD ka apetraka ihany zany zay koa hoaniny eo nivony biro politika ny jery ny fepetra ho raisina mikasika anty be ny tanàna ao anosy ambavahady ao amin'ny distrika ny Tsiromandidy ity manoloana an'izay fietsika zay nataony mitondra karazana fanetrena an'ilay antoko mihitsy ary manimba ny image ny antoko eo mason'ny tontolo politika misy eto amin'ny tany sy fanjakana ary manimbazimba n'ilay base zay nametraka fitokisana tamin'izy ireo tao anatin'izany fifidianany ny kandidana tolotra ny antokotoko Madagasikara zany wa raha atsika le teny zay nataony tao anatin'ilay fampelezan-kevitra dia rehefa aveo ho toizako lay fanazavana de mera lany tamin'ny antoko tiko Madagasikara misy ny discipline de parti zay ny bentanana sy ny olombofidy tiko Madagasikara de tsy afaka mifidy raha hoa manokana nefany tsy de zay loatra nijerena fa ny fampandrosoana ary ataoko hoe zonin'ny olona mbola tsy veroa no mifidy ka de anatanteraka izany fifidianana zany izahay olombofidy ao anatin'ny antoko tiko Madagasikara tsotra koa ny anton'izay de mba ho fampandrosoana ny commune zay tantananay satria ao amin'ny gouverneur ireny no misy ny tena hoe fampandrosoana satria ao ny fampandrosoana zay alefan'ny fitondram-panjakana no miantefa ka anjara indray no mitsinjara izany ho an'ny commune rehetra maire Randrianarmanana José commune Anosy voafidy tamin'ny antoko tiko Madagasikara zay raitsika teo zay ny teny nataony ny ben tanàna ny commune rurale ny Anosy Ambavahady Randrianarmanana José lany tamin'ny anarany antoko tiko Madagasikara enareo tsara ny fitenenany azy teo ary nitsindriny mihitsy hoe misy ny fitsipika amin'ny feny antoko fa dia andeha ifidy izy ary napetra moa zany fa tsy de zay loatra no jereny ao anatin'ny fifidianana zay nandraisany anjara nefa de fantany tsara fa misy ny atao hoe mandat impératif ary ianao tsy lany tamin'ny tsy miankina fa nirotsaka amin'ny anarany antoko matoy ianao zany mirotsaka amin'ny anarany antoko de zay mihitsy nefa zavatra mifamirina tany ampiandohany tany tsy terena tsy vozonina ny olona irotsaka amin'ny anarany antoko tiko Madagasikara fa saingy zao manaraka ny fitsipika sy ny fifehezany antoko ianao rehefa lany amin'ny anarany antoko fa reny zany lay ataotsika hoe afery manamaimbony atiny ozy ny gazety La Croix zay ary isan'lay ataotsika hoe marivo salosana ao anatin'ny antoko ka mora amin'ny olona ny manangoly azy ary tsy mijoro amin'ilay fotikevitra tsy mijoro amin'ny matima azy tsy mijoro amin'ny maizy azy fa tsy manana azo ndamosina hany ka mampalahelo ny zavatra mitranga manoloana ny trangajavatra toy ireny zany io dia tsy izy rery raha ao anatiny ty ataotsika hoe faritry bongolava ty satria raha ao anatiny zay commune ambanivohitry Anosy Ambavahady zay zany dia niaraka taminy ny mpanolotsaina tim lany tamin'ny antoko tiko Madagasikara Rakotondramano Donné ary teo ihany koa ny filohan'ny mpanolotsaina ny tanàna lany tamin'ny antoko tim Ratovoarimanana Edmond misy koa zany ao anatiny zay ataotsika hoe distrika ny Tsiromandidy zay ihany dia nisy mpanolotsaina tim lany tao amin'ny commune rurale n'Ambatolampy raha herinandrasana Samuel zay niaraka amreto ataotsika hoe tsy manana azy damosiny reto reto ataotsika hoe mamadika palitao ao anatin'ny safidy zay napetraky ny olona ny safidy azy zany ary etsekilan'izay de tsara ny manamarika fa raha ohatra ka ao anatin'ny distrika ny Tsiromandidy dia miisa 850 no isan'ny mpifidy vavety 850 amreo 850 reo dia 400 ny an'ny antoko tiko Madagasikara fa ny mahagaga nefa de tsy mionona am'lay anazy zany lay
tokony mpitondra fa miezaka mafy mihitsy mandeha mitrandraka an'reo 40 any antokotiko Madagasikara reo zay be ny tanàna moa ny anankiray de mpanontsaina ny tanàna ny 13 fa ireo le nitononoko reo zany no lasa any anatin'zay ataotsika hoe fanambazana ataony mpitondra an'lay ampifidy vaventy lany taty amin'ny antokotiko Madagasikara etoko itenenana amitsika hoe mandrovitsy fanjakana io ary tsy kely lalana ny ratsy ao anatiny zany ataotsika hoe fiainam-pirenena sy ny raha-pirenena satria fantany tsara ny lanjany zany hoe tsy fandraisany antokotiko Madagasikara anjara ao anatiny io fifidianan'io zany ary dia miezaka mihitsy izy mireondreona mihitsy ohatry ny liona ozy ny baiboly zay manao mafy zay andrapahana an'reo fidy vaventy tiko Madagasikara reo hiditra ny ambalany lay ataotsika hoe mpanoarina ao anatin'zay fa tsika eto zany dia makasitraka tanteraka ny fijoroany reo zay tsy manaiky lembenana na misy ny raha matahora aza reo zay tsy manaiky lembenana na misy ny ataotsika hoe fanangoliana samihafa manodidina zany fifidianana loolona kasainy ny fanjakana atao zany dia isorana reo zay mitazona ny fotikevitra amin'ny matimo azy ary zay moa ny afatra petrakytsika foana hoe sahi mijoro ho tiako Madagasikara ary aza menatra mijoro amin'ny matimo manao ilaina eto amin'ny firenena ny siny ny fanoerana ary tsika ny isan'ny atao hoe mpanohitra manana ny tanjaka alohatry eto raha eo amin'ny ataotsika hoe vokatra tamin'ny fifidianana zay natao teto Madagasikara no jerena ary matony ny olona miazakazaka mandresy lahatra atsika de fatany fa tsika favori matony olona miezaka te amin'ny sary hoe io ny tim mafamandray anjara anatin'izy de satria zay ny fatany fa lasa hery ho azy tsika nefa tsiditra am'zany ary tsy ho azony am'zany fa etotsika zany de misitona ny sainy ny bureau politika handray ny fepetra farak'izay enjana mihitsy mifanandrify amin'ny voasoratra ao anatin'ny sata amin'ny feny atoko sy ny fitsipika anatin'ny feny atoko manoloana an'reo mamalakiry reo zany ary de mamerina ihany koa zany fa mifarana treo ny fitenena ny ren'olo reny amin'ny anarany antokotiko Madagasikara zay zavatra zay zany de tena apetraka zay ary etanina hiasa aingana ny bureau politika ho anay ao amin'ny districtna Ambatondrazaka moa dia isorako ny finiavan'ny président Distim zay efa nametraka mihitsy malo fampiresaka tamin'izy ireo de hoe izahay amin'ny faharaiky amby folo ny volony io dia miaraka amin'ny mpanao gazety eo amin'ny toerana naovana ny fifidianana hijery hoe iza no mamalakira amin'ny olo mbofiditsika akoatra ny asa zay efa natao zany amin'ny fanomezana an'reo taratasy fampafatarana sy sisa ary mbola fampiresahana am'reo olo mbofidy reo de mbola hanao an'zay zany anay Distim amin'ny zoma ho avy zao zany hoe mijery iza no mamalakirany atsika ao anatin'io fifidianan'io ary mijery mba ahafahana mandray fepetra rehefa avy eo isorana be da be ny finiavana menga avy any amin'ny Distim ary zay moa de anetanana ny rehetra tsy hoe ho an'ny districtna Ambatondrazaka rery na ho an'ny Tsoromandidy rery fa ho an'ny district zay misy olo mbofidy tiko Madagasikara rehetra de tokony fanometanana ao anatin'zany mba ahafahana tsy voatery ny ao anivon'ny Distim ihany fa nafoky tim mary anao dia anjaranao no mampita ty amin'ny bureau politika rehefa aveo hoe ianina sy anina sy anina nandray anjara tam'le fifidianana ka dia mandray ny andraikitra mifanandrify am'zay ny bureau politika tsy terena ny olona anao tim fa rehefa zay safidiny hoe tsy anaraka ny fitsipika amin'ny feny antoko izy tsy terena nge afaka manao an'zany izy tsy solana mihitsy tsy terena fa rehefa zay safidiny de oka kosa izy ipetraka am'zay safidin'zay ary apetraka amin'ny fanesorana azy tsy ompikambana ao anatiny antoko tiko Madagasikara nisy fotoana taorinany tamin'ny fandalovan'ny président Marc Ravalomanana filoha nasionaly ny antoko tiko Madagasikara tany tamin'ny volon'ondry nanatevina sy nanamafy an'io mihitsy izy taminay hoe de tena manamafy ao izy hoentitra anareo am'reo mpikambana tiko Madagasikara mamalaky ireo ho an'zay solombaboaka ny araka taminy tamin'izay fotoan'zay tany talatany volon'ondry ka dia apetraky tsika zay fa entitra ny antoko manoloana an'reo mpikambana ao anatin'ny antoko izay manimba ny ataotsika hoe image ny antoko eo amin'ny fomba fanaovana politika hiditra amin'ny resaka ara-toekarena am'zay ny lafiny ara-toekarena zay ho resantsika eto dia iresaka n'le resaka déficit budgétaire
fa mialohan'ny resahako an'izay dia misy karazana fampitahana tiako apetraka ihany zany eto ampiandohana amin'ty resaka toe-karena eto Madagasikara ty sy ny fomba hitarafatsika zany tanjaka raha toe-karena ny Madagasikara zany. Tsy indray mandeha na indroa no nandalo krizy Madagasikara zany krizy ara-politika fa atao anatin'izay dia nitovin'ireo misy fiatraikany eo amin'ny lafiny ara-toe-karena daholy ilay fisin'ny krizy ara-politika tamin'ny raiky amin'ny 20 tratran'ilay ataontsika hoe ville morte grève générale sensisa dia mpitotongana zany ny lafiny ara-toe-karena vokatr'izay satria be da be ny zavatra mikorotana eo amin'ny CAP-rina zany hoentiny reny karazana fitokonana samy hafa reny. Taty amin'ny Roso 2000 ohatr'izay ihany koa io totongana ihany koa io dia misy fiatraikany amin'ny lafiny fiarikarena sy ny lafiny ara-toe-karena lay fiatraikan'ilay krizy. Ny taty amin'ny 7 sy 2000 dia mitovy tsisy valaka amin'izany ihany fa ny zavatra hoentiko hoanareo zany ao anatin'le izy dia ity ireny karazana hetsika ara-politika miteraka krizy ara-toe-karena eto amintsika reny dia faritatsika amin'ny hoe krizy anatiny no misy zany hoe ho atsika eto Madagasikara ihany le krizy fa tsy arahantsika amin'izao tontolo zao zay zany mahasamy hafa azy zany raha ohatra ka ampitaina amin'ny zava-misy ankehitriny na tamin'ny raiky amin'ny 70 io na tamin'ny Roso 2000 na tamin'ny 7 sy 2000 io dia samy mitotongana le toe-karena vokatr'izay fa lay krizy mampitotongana le toe-karena dia krizy anatiny ihany ho atsika gasa an'le krizy fa tsy hoe misy an'izay koa any Europe misy an'izay any Asie misy an'izay any Amerika fa ho atsika eto na ny any Afrika fa ho atsika eto le izy ny zavatra misy nefa zany raha nao fampitahantsika eo amin'ilay ataontsika hoe fitotongany fiarikarena dia raisitsika ny tamin'ny 7 sy 2000 tamin'ny fotoana nisiny fitokonana zany tamin'ny 7 sy 2000 dia nidina ambany be ihany koa ny tahany fitombon'ny arikarena ateto Madagasikara satria tafidina tany amin'ny mihiba kotsika zany latsaky ny aotra tamin'izay fotoan'izay satria nidina tany amin'ny -4 tsika tamin'ny 7 sy 2000 -4 amin'izao fotoan'izao tsika tsy nisy krizy ara-politika fa krizy raisam-pirenena midina koa ny tahany arikarena fobentsika midina any ambanin'ny aotra mihiba 3.7 isanjato-tsika -3,8 satria tsika mihiba 4 isanjato tamin'ny 7 sy 2000 zao tsika mihiba 3.7 isanjato kanefa na izany atsany dia misy fahasamihafana amin'ireo zavatra ireo voalohany aloha le nyteneniko teo hoe ilay nampihiba ny taux de croissance tsika tary amin'ny 7 sy 2000 dia ho atsika teto anatiny ihany io ho atsika teto Madagasikara zany hoe krizy anatin'ny firenena zany fa ity mampidina taux de croissance tsika ty amin'ny 20 sy 2000 ty dia krizy raisam-pirenena io fa tsy ho atsika rery zavatra ngeza be zany aloha zay fa samy hafan'izay ny antony itenenako an'izany manko de zao ilay krizy anatiny rehefa mitaratra ny fanarenandohan'ilay lafiny ara-toe-karentsika dia ny tanjona ny tratrarina tamin'izay fotoan'izay dia aotra faingo 9 isanjato zay no tahany fiarikarena ny ezahany fitondram-panjakana tamin'ny 7 sy 2000 izay Andry Rajoelina ihany ny filoha tamin'izay filoha tetezamita fa amin'izao fotoan'izao Andry Rajoelina ihany ny filoha voafidy bahoaka indray fa ny tahany fiarikarena ho tratrarina dia 4.5 isanjato tsy ndriko tsara nefa fa lay krizy tamin'ny 7 sy 2000 dia krizy anatiny ho atsika teto Madagasikara ihany iny fa tsy mifandraika tamin'iny ny firenena
matanjaka ny ivelany rehetra hoe nisy crise koa tany Japon, nisy crise koa tany Europe, nisy crise koa tany Azia, tany Amerika. Tsy zay fa ho antsika teto Madagasikara ny aty amin'ny 24 crise iraisam-pirenena tratran'io daholo ny firenena rehetra fa itsika manombana hanatratra ny tahany fitombony arikare-pirenena hatrany amin'ny 4.5 isanjato. Roa zay le fahasamihafana. Fahasamihafana ray fahatelo de ity tamin'ny 7 tsika raha nidina miiba 4 isanjato ny taux de croissance tsika tamin'izay fotoana zay, ny ministry ny fitantanam-bola tsika sy ministry ny toe-karena tsika tamin'izay fotoana zay dia 2. Fa am'izao fotoana zao tsika miiba 3.4 isanjato ny taux de croissance tsika, fa ny ministry ny fitantanam-bola sy ny ministry ny toe-karena tsika dia ray ihany. Tamin'ny tetezamita ny ministry ny fitantanam-bola sy ny teti-bola Jonaro Mampianina, ny ministry ny toe-karena sy ny industria Fienena Richard. Roa zany le ministra tao anatin'ny departemanta anankiroa io zany, anatin'ny departemanta angezabe io roa no nitantana azy tamin'ny tetezamita. Aty amin'ny vanim-potoana ny fitantanana Andriamantoa any Rajoelina Fandroany, ray ny ministra Randriamandrato Richard, ministra ny toe-karena sy fitantanam-bola ary ny teti-bola. Misy mahasamihafa azy reo satria etiko itenenana amintsika hoe ny ministra tamin'izany dia afaka mijery tsara na de atao aza hoe voasazy ny fianakaviam-be raisam-pirenentsika hoe inona ny anarenana ny fiatraikany ty crise ara-politika ty eo amin'ny lafiny ara-toe-karena ary iazakazaka makaisitsika de ny tanjona napetraka tamin'izay hoe 2.4 isanjato. Fa tsy nisy nanofo hoe andaotsika anao 2.4 na 2.5 nefa ministra anankiroa be matanjaka eo amin'ny lafiny ara-toe-karena sy ny resaka fitantanam-bola reo nitambatra tao anatiny reo departemanta reo hoe ny ministry fitantanam-bola sy ny teti-bola Jonaro Mampianina, ny ministry ny toe-karena Fienena Richard, ny teknisianina tao anatin'ny ministera ny toe-karena tamin'izany fotoana zany tsy le am'izao io ny tale generaly ny toe-karena tamin'izany fa hafa mba tsy hanonako anaran'olona fa enjana koa zany. Etiky tenenana amintsika hoe tamin'izay fotoana zay na ny teknisianina ary matanjaka fa zao tsy nanofo tamin'izany fotoana zany fa mipetraka ambony tany tsara ny tongotra hoe raha miala avy aty amin'ny miiba 4 isanjato tsika andao tsika hanatratra 2.5 nefa ministra anankiroa samy hafa tena hoe afaka mampiady atodobe mihitsy zany hoe ianao miaraka amin'izany io nge ozy izy le namako tsy mahay mihira zay, ianao kosa anie na tsy mahay mihira ary fa rehefa hoe njakatiana miara-mihira aminao de ohatrany tsara feo foana ianao ianao ne na tsy mahay mihira ary fa rehefa ohatra ka Parson Jacques ny miara-mihira aminao de ohatrany tsara feo foana ianao na tsy mahay mihira ianao fa Rija Ramanatoanina mampiara-peo aminao de ohatrany tsara feo foana ianao ka zay le izy ity nefa olona anankiroa tena samy afaka mampiara-peo, ny ray Boztomaine ny ray Mariakare na Whitney Houston mihitsy mba ho tena tsaratsara le duo. Tiako tenenina amintsika zany miaraka tsara zany eto le fampiara-peo. Le zavatra miasa zany ao anatin'izay dia atidoha anankiroa samy matanjaka, ny ray ary amin'ny fitantanam-bola sy ny teti-bola, ny ray ato amin'ny toe-karena. Mbola miaraka amin'le teknisianina zay ataoko hoe enjana tamin'izany fotoana zany. Ny sekretera generaly ny toe-karena tamin'izany fotoana zany mafy be koa.
misy fotoana fanerasera tamin'ireo teknisiany reo tamin'izany a ary mahafantatra tsara hoe ohatry ny ahoana fahaiza manao an'izany a teknisiana teo anivo ministerany toekarena tamin'izay fotoan'izay etoka itenenana amintsika hoe ny zava-misy ankehitriny zany raha mpitahina tamin'izay fotoan'izay de sady tsy mipetraka ambonin'ny tany ny tongotra ny ministry ny toekarena sy ny fitantanam-bola atao hoe Randriamandrato Richard. Ny teknisiana novany betsaka ny endrika ataoko hoe vaovao tao anatin'le teknisiana rehefa nijery tao anatin'ny asambomera de mahita hoe tsy reto ny teknisiana tamin'izany andro zany tamin'ny tetezamita hafa ny olombelona tao anatin'izay ataontsika hoe departement zay fa longa fanerasera tamin'ireo olo reo de fantatrao reo e tamin'ny tetezamita na de atao ary hoe voasazo atsika fa mbola afaka nametraka ny fahaiza manao any teknisiana tamin'izao fotoana zao fotoan'izao tsika tsy sazy tsy hoe sazin'ny PTF tsika tsy hoe sazin'ny firenena mikambany tsika hoe satria nanao an'izao de hoe tamin'izany tsika hoe nanonga-panjakana de voasazy potsista tamin'izany fotoan'izany fa mbola navita aotra faingo enina isan-jato io no nitratrarina tamin'izay fotoan'izay tsy nanofy ny mpitondra tamin'ireny ankehitriny a tsy voasazy a fa raha mijery n'lay fandehan'le raharaha de kely finoana mahita n'le fomba fiasa zany ao anatin'lesy ary tamin'izany fotoan'izany napetraka ho filamatra mihitsy ny hoe fitsitsiana fahaiza mitantana ny mangarara tadidinareo ngamba nivoizana an'izany tamin'izany fotoan'izany a tao anatin'ny politika ny fitondram-panjakana tetezamita indrindra fa teo anivo ny resaka fitantanana teo amin'ny lafiny arabola zany de napetraka ny politika pitsitsiana sy ny fahaiza mitantana ary ny mangarara am'izao fotoan'izao tonga eo amin'ny fitondrana ny enjana de hoe teti-bola tsy hoan'ny fitsitsina io fa fanarenan-do ny toekarena taoriana ny krizy ara-pahasalamana zay nandalo teto amitsika de nefa rehefa jerenao ny zava-misy a dia mirehatra mena ny témoin ary zay zavatra zay lay mahatonga atsika iresaka n'lay déficit budgétaire alohan'ny resahako an'lay déficit budgétaire zany de tsotra le zavatra tiako apetraka ao anareo zay manaraka an'le fandarina zany hoe mora raisina le zavatra hoetiko anareo ty le ohatra zany ny teti-bolam-panjakana dia heritaona ny teti-bolam-panjakana hoe miainga avy aty amin'ny volana janoary izy a dia tapitra ary amin'ny volana desambra 12 volana zany zay fa raha ohatra ka ataotsika ohatra azo raisina sy akaiky izy zany ary mora raisina dia andao ataotsika hoe hoaritsika amina tokantrano anankiray hoe manana sy ampiarina zany ao anatin'ny tokantrano io a dia ny vola raisiny ao anatin'ny ray volana ny tenentsika hoe manomboka ny voalohany volana hatramin'ny faraiky amin'ny 30 volana zay zany ny ataotsika ohatra akaiky indrindra fa tsy ataotsika an'le heritaona hoe manomboka volana janoary hatramin'ny volana desambra ao anatin'ny taona zany satria ny fanjakana ny tsy toviny amin'ny sehampiarina tsotra atsika olona tsotra zany a ny fanjakana dia mahafantatra mialoha ny kajy atao amin'ny fampidiram-bola hoe amin'ity taona ity a dia reto avy ny zavatra ampidirantsika vola ary ohatr'izao ny kajitsika azy dia ity no teti-bidiny zay hoe mety matafiditra any amin'ny 5 000 milliards tsika na 7 000 milliards ariary ao anatin'ny heritaona zay ny fanjakana ny fikajiana ny vola miditra zany ary izy koa dia mikajy hoe manoloana ny fampidiram-bola io a dia manana fandanintsika mety hoe raha 7 000 ny ampidirana de 10 000 ny fandanintsika zany 10 000 milliards ohatr'zay zany ny fanjakana io efa mazava ilay fandanina mety eo tsy de tena hitatsika mitombona arabaka teny zany fa lay fampidiram-bola iny tena hoe voakajy iny zany ny recette zany io le fampidiram-bola mpanjakana dia voakajy tsara io hoe
io dia apetraka ao amin'ilay teti-bolam-panjakana hoe ireto ny vola ampidiriny ny fitondram-panjakana ho an'ny taona 1.4 tsika zany raha manao teti-bola dia ny farany ohatra zao zany tsika zao volana zao hoe faraparan'ny taona 2.4 tsika no mikajy ny vola ho ampidiritsika mandritry ny taona 1.4 de ohatr'izay koa zany ny taona faraparany 1.4 tsika no mikajy ny vola ho ampidiritsika 2.4 zay le hoe teti-bolam-panjakana kajina mialoha zany io dia io le hoetiny eny anivony anteny miara-pirenena lanina zany le izy hoe ekenary zany ty teti-bola tya de ataony solomamboaka ny tsangatanana mandany an'io raha mahita zavatra tokony hovainao anatin'le izy le solomamboaka de manova ny afahanao manova an'izay nefa de zay le ilanan'le hoe mila adihevitra le izy zangindrisy moa fa tsy ampy ny adihevitra ho an'le teti-bolam-panjakana teo ka raha oaritsika zany le izy amin'ny vola miditra isan'andro ho anatokantrano anankiray a de ohatrohatr'izao ny fipetrany afahantsika mafantatra zany an'le hoe déficit budgétaire zany hoe le fatiantoko le fanjakana zany io jerevantsika io raha ohatra ka mampidibola zany lay tokantrano anankiray ataotsika hoe ny asany a dia mivarotra ina zany zavatra ohatra hoe zavatra afahana mikajy an'le izy isan'andro tsara hoe tsy banga zany ohatra hoe mivarotra koa izy zay zany ny fampidiram-bolany a miopy akoho izy de mivarotra akoho zay zany ny asany de isam-bolana zany ny akoho lafony ao anatin'le kajy a hoe mahalafo akoho 100 izy ny akoho anankiray a apetrakitsika hoe kajy tsotsotra zany a 3,000 ny akoho anankiray ohatra raha 100 zany ny akoho amidiny ao anatin'ny ray volana mivarotra ataotsika hoe mivarotra akoho 100 izy zany anatin'ny ray volana mety hoe raha ray volana zany izy mivarotra akoho 100 zay mandeha mivarotra akoho eo amin'ny 3 mahery eo isan'andro tsisy tapaka mihitsy zany zay dia mahazo 3 hetsy izy zany raha 3,000 ny akoho anankiray izy zany mamahana an'io atao zany io de hoe ao anatin'ny ray volana izy dia mivarotra akoho 300 mety hoe manana akoho mihoatra ny 300 izy fa ny azony amidy zany ao anatin'ny ray volana io dia 300 zay zany le akoho amidiny fa mbola kely sa zany fa tsy mahazo an'lay abean'le lanjan'le akoho amidy zany io mahafeno an'le hoe 3,000 vidin'ny akoho anankiray dia misy 100 zany mahafeno an'izay fipetra zay isam-bola de miopy any izy zany mividy akoho kely izy de mana lehibe an'io dia isam-bolana izy malafo 300 malafo 100 amy 3,000 3 hetsy zany vola miditra ao aminy izy nefa etsekilan'izay dia mandany vola ao anatin'lay sepiariny isam-bolana zany izy hoe ny sakafon'ireo akoho reo ny karamany mpanome sakafo an'ireo akoho reo ny hoaniny ny an'ny zanany zay mianatra raha ohatra ka marary izy ny hofatrano raha manofy izy ny jiro ny rano ny jiramahany zany zay zany rehefa kajina raha 3 hetsy vola miditra ao aminy isam-bolana zany de rehefa kajina zany io dia mandany vola isam-bolana zany izy eo amin'ny 4 hetsy manaraka tsara nareo mandany vola eo amin'ny 4 hetsy isam-bolana izy zany noho izany zany dia misy fatiantoka ao aminy misy vola tsy ampy zany raha ampitahina am'le fandaniny sy le vola miditra ao aminy isam-bola zany dia banga ray hetsy le vola miditra ao aminy de iny ray hetsy iny zany ataoko mora kajina le izy iny le ataotsika hoe déficit zany hoe le elanelana eo am'lay vola miditra sy lay fandanina zay ataony zany le vola mivoaka misy ray hetsy eo zany le izy de iny ray hetsy iny rehefa aveo no kajitsika hoe firisan-jatony le vola miditra ahitanareo anazy tsara zany ataotsika mora kajina le izy raha matafiditra 3 hetsy izy zany isam-bolana raha 4 hetsy zany lay vola tokony laniny dia misy an'io fatiantoka ray hetsy io eo andao apetrakitsika zany io hoe raha ray hetsy ataotsika hoe 3 isan-jato zany io fatiantoka io nefa zany io vola ray hetsy tsy miditra io tsy maintsy mitady hevitra izy hoe avy aiza no ahitany an'io ray hetsy io
afeno an'lay efatretsy izay tsy maintsy mivoaka ao aminy ary amin'ny farany volana de mitrosa izy zany misy fomba be da be ahafahany mitrosa fa mifantatsika zany de mitrosa izy mitrosa rahetsy izy mba ahafahany mameno an'lay efatretsy zany de ny tany io rahetsy io ny ataotsika hoe pourcentage n'lay déficit budgétaire rapitaina am'ireo zavatra reo zany dia io zany rehefa mitrosa izy de misy fomba itrosany koa zany izy eo raha ohatra izy zany ka mitrosa fotsiny hoe mitrosa fe mitrosa izy de juste manomeny zany ohatra lasa vidanana vary le trosa ataony ohatra mety hitrosa rahetsy izy nefa mety hitrosa amboniny rahetsy koa izy afaka mitrosa amboniny rahetsy izy tsy voatero rahetsy ny trosainy de zavatra hoe mila arakitsika tsara hoe rehefa mitrosa izy mamena an'io zany afaka mitrosa rahetsy izy na mbola afaka mitrosa ambony lavitra n'io rahetsy io azy izy fa ny zava-dehibe zany de hoe raha mitrosa izy mila fataritsika de ty raha mitrosa izy ka ividianana vary ao an-trano mameno an'le banga zany le trosa ataony am'izay fotoan'izay ratsy le fomba fitrosany mameno an'lay kitapombolany fa raha ohatra izy zany ohatra mitrosa hoe mitrosa ray tapitrisa mihitsy izy tsy maninona avo be zany fa io ray tapitrisa io mety alefany any am'lay sakafon'le akoho alefany any am'lay ohatra hoe mampitombo zanaka akoho alefany any am'y fanatsarana ny tsena zay mitrandraka tsena vaovao izy varotany an'le akoho sisisisisa am'izay fotoana zay tsy misy maharatsy an'lay fitrosany satria maninona mameno mibangy zay ary mampitombo an'lay fandaniny eo aminy miatsara le seampiariny any ka raha ohatra ka misy banga rahetsy izy tam'ty volany ty mety afaka 3 volana tsy entsy nio bangany io satria maninona nitombo nisan'ny akoho nampidiriny mitombo ny tsena ivarotany an'le akoho nanao investissement tamina zavatra be da be zany izy mitombo ny sakafo zay ampiasainy anatsarana an'reo akoho reo mitombo ny abean'ny tranona akohany ranakany zany le nitrosany dia miova zany lay tontolo n'lay fiariny de ny olana am'izay eto amitsika de ity ny fampiarana an'izay ao anatin'lay politika ny fiarikarenam-panjakana zany am'le toekarem-pirenena zay no sitomako anareo avy any aloha hoe mila azontsika tsara hoe ohatry ny ahoana no mahatonga atsika am'resaka an'lay déficit budgétaire tsy le déficit no olatsika fa le hoe ahoana no ahitana an'lay fanarenana anatsemana an'le banga zany eritreretin'le fanjakana de zay zavatra zay nitondrako anareo am'izay zany ao anatin'lay fampitahana ny déficit budgétaire nisy teo aloha de zay tsika vo hiditra am'lay déficit budgétaire an'izao fitondram-panjakana zao raha jerentsika ny taona 17 sy 20 ny déficit budgétaire tsika tam'izay fotoan'izay dia 2,4 zany hoe latsaky ny 300 takiny ny mpiara-mobinatoko amitsika zany reo mpamatsy vola mahazatra ny déficit budgétaire tam'izay fotoan'izay tao anatin'ny fitondrana Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina raha ny taona 20 sy 20 no jerentsika zany dia 2,2 ny déficit budgétaire tsika tam'izay fotoan'izay raha apetraka nefa zany ny ataotsika hoe ny taux de croissance tsika tamin'ny 17 sy 20 dia 4,10 ny tany fitombony arikarena tamin'ny 17 sy 20 ary ny PIB tsika tam'izay fotoan'izay dia natratra 35,707 milliards d'ariary ny taona 20 sy 20 ny taux de croissance tsika dia 5,2 ary ny PIB tsika dia 40,636 milliards d'ariary tam'izay fotoan'izay raha jerena zany ny ataotsika hoe ny fampitahana teo amin'ny 17 sy 20 sy ny 20 sy 20 dia nezan'Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina zay folo nitondra tam'izany fotoan'izany ny nampiena ny déficit budgétaire taty amin'ny 17 sy 20 moa zany le izy nisy an'lay ataotsika hoe ampahany ny arahana tamin'ny
fanaovana ny fifidianana sy le zavatra kely ny trango reny a dia teo amin'ny rofaingo valo isan-jato teo angamba zay raha tsy diso a ilay déficit budgétaire tsika taty amin'ny 7.4 fa ny taux de croissance tsika tamin'ny 7.4 a dia 4,5%, 4,8%. Efatra faingo valo isan-jato a ny taux de croissance tsika tamin'ny 7.4. Aty amin'ny 2.4 tsika ny déficit budgétaire tsika dia 9,3 isan-jato. Io 9,3 isan-jato io a dia apetrakintsika le izy zany hoe na dia manao réalisation 100% ary zany le fanjakana ao anatin'le fampidiram-bola dia mipetraka foana lay 9,3 isan-jato a ny déficit budgétaire. Azavaiko zay zavatra zay. Arak'le teneniko anareo teo hoe ny tsy toviny ny fiarina aty amin'ny tsy miankina zany sy ny fiarina sy ampiarina eo amin'ny fanjakana. Raha itsika ao amin'ny fitadiavam-bola tsika andavanandro a tsy afaka faritatsika hoe ao anatin'ny herintaontsika dia zao avy ny zavatra ampidirantsika amin'ny vola dia zao ny fitambarany vola miditra ao anatin'ny kitabom-bola tsika ao anatin'ny herintaona satria mety misy zavatra miovy eny am-panidinana io. Fa ny an'ny fitondram-panjakana zay ma teti-bolam-panjakana anazy miainga avy ety amin'ny volana janoary nefa faritana hoe zao ny vola miditra ao anatin'ny kitabom-bolam-panjakana io ao anatin'ny herintaona. Dia zarainy io zany ao anatin'ny 12 volana hoe matafiditra zao miliara ariary isam-bolany tsika ao anatin'izay a herintaona zay. Zay zany no tsara faritana amintsika zany zay ao anatin'le izy. Ary zay mahatonga na amin'ny teny foana le resaka gap. Zay resahako aminareo hoe rehefa tapitra ny taona aty amin'ny volana Desambra zany a dia hita hoe tamin'ny tombatombana zay nataony ny fitondram-panjakana amin'ny fampidiram-bola ho an'ny taona 2024 dia ireto no tsy tafiditra dia omena eo zay teti-bola zay. Raha ny LFI zany ny raisitsika lay teti-bolam-panjakana raiky amin'ny 2024 dia nisoratany ao hoe ny gap ny 2024 zany ny vola tsy ho tafiditra amin'ny fampidiram-bola tokony hiditra amin'ny fanjakana tamin'ny taona 2024 dia eo amin'ny 383 milliards d'ariary. Zay zany a le gap zay. Itsika nefa manombana hoe mety ho any amin'ny 400 milliards any io. Ny antony dia zay teneniko teo zay hoe na dia atao hoe manao réalisation 100% ary zany le fanjakana zany hoe tafiditra daholy ny lay tombatombana ao amin'le fampidiram-bola dia misy foana ny zavatra milatsaka any zany raha dia manao an'le ezaka rehetrarehetra zany hoe nataony daholy ty nataony ty nataony ty nataony ty fa mety misy zavatra milatsaka any izay tsy tafiditra dia iny antonantony iny no mampiakatra n'ilay izy zany hoe ho tafakatra any amin'ny 400 satria zao ny antony. Raha ohatra fotsiny zao tsika mijery an'ilay zava-misy zany eo amin'ilay fampidiram-bola misy zao le crise dia misy ny entana zay netreretintsika hoe mety ho 3,000 tonnes ohatra ny zavatra ahondratsika. Ohatra zany iresakitsika hoe ny vanille ohatra mety netreretintsika hoe 3,000 tonnes amin'ny vidiny ohatra hoe $100 ohatra fotsiny zay teneniko zay a. Fa ny totongana tampoka le vidiny dia mety 3,000 tonnes ihany nahondratsika fa le vidiny mety lasa $80 na $70 dia efa manova an'ilay kajy amin'ilay fampidiram-bola mpanjakana zany zay. Na dia tao ary hoe vita daholy izy hoe amin'ity taona ty tsika dia manondrana vanille 3,000 tonnes zay zany le kajy a. Fa rehefa nanondransika lay fanondrana 3,000 tonnes vita tokoa fa ny olana niena le vidiny. Na mety neritreretintsika hoe anondrana la vanille ka ny vidiny $100 fa tsika mety neritreretra hoe 3,000 tonnes ny ahondratsika fa tany amin'ny tinadiny teny hoe 2,000 tonnes ihany raisinay amin'ny $100 io latsaka zany lay vola tokony miditra ao anatin'le izy. Misy zavatra ohatr'izay zany a surprise ao anatin'lay fikajina n'lay fampidiram-bola.
ary ny fampidiram-bolam-panjakana ny recette zany de tsy nietra ihany fa misy koa ny zavatra tsy etra mampidibola amin'ny fanjakana ny dividende ohatra miofa tranon'ny fanjakana misy tranon'ny fanjakana nge miofe reny le lasa ohatra anaovan'olona zavatra reny tranom-panjakana fa misy manofa le izy misy mampiasa de misy vola miditra ao anatin'ny kitapo-bolam-panjakana avy am'izay misy fanampiana avy any ivelany ohatra izay efa kajin'ny fanjakana ao anatin'le fampidiram-bola hoe reto a misy financement tokony ho tonga ao anatin'lay kitapo-bolantsika am'ty 24 ty nefa mety hoe misy fahatarany ny procédure namoanan'io ohatra hoe tsy vita ara-potoana ny ratification tena anivony anteny mera-pirenena na le décaissement mihitsy tsy nandeha am'izay loany de raha tokony voaka tamy 24 izy de any am raiky am 24 lay vao mivoaka de zay antonanton'zay dia mandiso an'lay kajy de reny rehefa mitambatra eo a reny lay tsy mafeno an'le izy dia iny zany akoatra n'lay efa déficit kajiny ao anatin'lay kajy hoe nametraka zany zareo hoe nohan'ny 24 dia 9.3 isanjato ny déficit budgétaire io zany raha voakatsika taremarika de 3500 milliards ariary rehefa nampifanalana zany le vola miditra sy le vola le fandanin'ny fanjakana dia misy elanelana eo amy 3500 milliards d'ariary eo zany le izy de io le déficit io zany 3508 izy exactement kanefa raha ohatra ka mametraka zany le fanjakana ao anatin'izy misy gapna 383 milliards andray ao am'le fampidiram-bola tokony atao am'ty taona 24 ty de mitovana ao anatin'le 3500 zany zay zany hoe miakatra zany io tsy fidiran'le vola io zany efa tombanan'le fanjakana ry aloha zay le teneniko atsika hoe ny fidiram-panjakana rehefa manao le teti-bola adia izy zany efa mikajy hoe isam-bolany zay de mampiditra any am 480 milliards d'ariary isam-bolana ohatra zany zay le kajy ao anatin'le budget rehefa zaraitsika 12 raha mijery antsika zao ny LFI de hoe le fampidiram-bolam-panjakana mandritry ny heritaona zaraitsika 12 iny zany zao ho an'ny LFI 2021 de zay ny fampidiram-bolam-panjakana tokony ho hitatsika ao zany de raha tsy matafiditra an'io izy ao anatin'ny heritaona de iny le teny antsika misy gapy ao zany satria misy antonantony maromaro no tsy matafiditra an'io aka ohatra zany hoe raha ho an'ny taona raiky am 24 zany de mazava be ny zavatra mety tsy atafiditra n'le vola raha ohatra ka tombanana hoe 551 milliards d'ariary isam-bolana no ampidiriny eo am 551 raha 400 zany nazatra atsika tamin'ny 2020 dia mbola misy 151 milliards d'ariary amboniny zany revireviny zao fanjakana zao hoe zay le ozy izy hoe io izy de tena hoe teti-bola ho an'ny relance économique taorina ny covid zay zany le tenyny ministry ny fitantanam-bola tena feny fasahina io tsy teti-bola pitsitsina io za tsisy resaka politika amin'ny fitsitsina ao anatin'io fa tena hoe relance io zany hoe zany raha ohatra ka tany am 400 tsika tamin'ny isam-bolana tary amin'ny 2020 dia am 2021 zany tsika manenjika 551 milliards d'ariary isam-bolana zao nefany raha ny lafiny ara-toekarena amin'ny fampidiram-bola atsika dia reto zavatra reto mitoetra isan'ny tena mampiditra vola lehibe ao anatin'ny kitapo-bolam-panjakana ny lafiny fizahantany am'izao fotoana zao tsika miara-mahita fa mbola mandringa ny fizahantany io tsy tsika ny mampandringa azy tsy tsika rery fa ny sehatra eo amin'ny fiarahamoniny raisam-pirenena mihitsy no mampandringa an'izay mbola iverenako zay lafiny fizahantany zay rehefa aveo zay mety hisy fiatraikany amin'ny zay fizahantany zay ny fanapa-kevitra raisy ny fidiram-panjakana malagasy eto zany dia manazava amitsika hoe ohatrany ahoana ny fipetraky le izy akoatran'izay dia mampidibola amitsika koa ny fanoranana entana makany ivelany mety arena kibony-tany io na vokatra ihany koa io fanondrana ohatra hoe ny vanille ny jorofo ny resaka nickel ny resaka cobalt ambatovy mety ao anatin'izay koa ny jony ny makamba ohatra zay aondratsika ny resaka textile ny resaka zaitra zany sy ny sisa zay aondratsika reny lafiny reny mampiditra vola vahiny ao anatin'ny kitapo-bolam-panjakana
ka raha reny zavatry reny a no tsy miainga ara-potoana sy tsy araky ny tombatombany dia mandiso an'lay kajy apetraky le fitondram-panjakana ao anatin'lay ataotsika hoe hitombanana an'lay déficit budgétaire zany zay satria le vola miditra ao anatin'ny kitabolam-panjakana mihitsy no tsy hoampy raha miresaka ambatovy fotsiny zao tsika am'izao fotoana zao le ambatovy mbola tsy miodina ambatovy mba hahafahany manondrana dia mila miasa manao production zany izy a 2 volana tadidy tsara zay a miasa 2 volana izy a zay vao afaka manondrana izy a aorinan'zay raha zava-misy amin'ny ambatovy am'izao fotoana zao zany aloha mbola tsy afaka manondrana antsika volana janoary dikan'izay rehefa tsy afaka manondrana zany ny ambatovy volana janoary a de le vola tokony hiditra ao anatin'ny kitabom-bolam-panjakana amin'ny volana janoary avy aminy ray a fitrandrahana dia mbola tsy miditra zany aloha ohatra ny any ambatovy zay isan'ny ngeza indrindra ao anatin'ireny raha ohatra ka ataotsika hoe farafahaingany zany ny ambatovy miasa volana janoary sy febroary de any amin'ny volana marsa zany vao miditra zay de eritrereto am'izay a misy fatiantoka 2 volana zany ao anatin'le kitabolam-panjakana iny le gapy iny efa isany iny a de aiza zany anetsena ny fanjakana an'zay zay nge le mahatonga atsika am'resaka an'le déficit hoe io déficit eritreretin'ny fanjakana 6,3 ho any 2020 io raha jerentsika am'lay ataotsika hoe fandringany ny fampidiram-bolam-panjakana dia andavaka indray zany le fanjakana aloha amenona amin'ny banka satria na le démarragen'le économie zany aty amin'ny volana janoary sy volana febroary a 1.24 mbola mandringa zany tsika eo mandringa tsika satria maninona ny fizahantany mbola aotra mandringa tsika satria maninona ny vidin'ny entana ondra tsika mitotongany raha tsy resaka tsika fa tsy nilavanila zany am'izao fotoana zao raha nanao kajy ambony zany tsika am'reny dia misy surprise a totongana le vidiny tsy tratra lay taremarika eritreretina otratrarina ohatra zay daholo io na manondrana letrisitsika na manondrana tsika ny vidin'zay eo am'tseny raisam-pirenena tsy voateritsika ny mamaritra anazy fa lay filana io zany tsy afaka moanao décret hoe 550 tsy azo atao mihoatra 550 ny vidin'ny vary amin'ny kapoka nga io ohatra zany tsy azonao atao ohatra zany io zay amaritany tseny raisam-pirenena io ariary zato ny lanjany io ny kolony de ariary zato rehefa miteny izy 10 de 10 ariary 10 de ariary 10 fa tsy hoe rehefa zany izy de iteny ny tompona ndraiky mpanjakana hoe tsy azo atao a ny mivarotra mihoatra ny 10 sy 10 kapoka nefa resaka raha am'izao 700 kapoka nyresaka tamiko teo tamy marainy ka zay zavatra zay zany tsara petraka ao anatin'izy hoe ny olana ho atsika zany de zay hoe raha iteny le mpitondra fanjakana fa anao relance économique farak'izay matanjaka de ny eritreretintsika zany hoe avy aiza ny hamoany an'izao taremarika zao hoe 551 milliards d'ariary isam-bolana no enjeny zany mandritra ny 12 volana rehefa ndresaka tamin'ny technicianina teo anivo ministère fitantanam-bola zay dia mbola nialany zareo mafy ny anaovana LFR mbola tsy miresaka LFR mihitsy tsika zay mbana fa de hoe io zany no tazomina zany hoe tena ambony mihitsy le ampo ao anatin'le izy fa etsika zany de metraka hoe raha jerentsika nisy teo aloha de jerentsika le fanombanana an'le ho avy na de tsy nanovan'lay resaka hoe sandany etra alaina ary zareo dia tsara ny manamarika fa ny taona 24 ane ny natonga ny faharisarisany ny fandrarana de satria nisy hatrany amin'ny 590 milliards d'ariary ny tany etra vaovao nampidiry ny fitondram-panjakana Andry Rajoelina tao anatin'lay tetibola 24 raha pitahaina amin'ny tetibolam-panjakana 7 zany hoe namorona etra vaovao zany ny fitondram-panjakana Andry Rajoelina nandritra ny taona 24 ary rehefa hitany fa navesatra tamin'ny mpandraraha io zavatra io dia tsy namorona etra vaovao tsony izy tamin'ity 1.24 ity fa nitazominy le teo nisy nahenany any fa kely ny azo tamin'izay satria mbola misy any amin'ny 400 milliards d'ariary any any zany ny sandan'lay etra ny tazominy zany hoe ny zavatra nampidiny nefa zavatra tsy de lara-pamihana loatra ao anatin'le izy etiko itenena amitsika hoe ilay kajy ataon'le fanjakana zany de ambony
fany afana mamoaka an'izay ny baraingo amintsika nandringany ny fandrarany sy ny fiarikarena tao anatin'ny taona 2020 na dia teo azy ny resaka hoe covid fa lay etra nampidirina vaovao mihitsy no mavesatra ary mahatonga ny fivim-pamaha na tonga nireny tompona ndraikitra amin'ny resaka fandraisam-bahiny sy ny tariny ireny nametraka fa mavesatra ho anazy lay resaka etra na ny zay ihany aza de isan'ny mitondra fanitsiana koa hoe reto ny angatahana mba ho ahitsy ao anatin'lay etra zay takina satria mavesatra ho an'le fandrarana maika fa itsika am'izao fotoan'izao taoriana n'lay krizy io le teneniko hoe misy fahasamihafany tamin'ny 7 sy ny 20 satria lay krizy ny 7 krizy politique atsika gasy ihany ka rehefa tapitra ny krizy deto amitsika de tapitra lizy tsy mitohitsony fa ny krizy ny 20 dia krizy na valana retina iraisam-pirenena tsy mbola atsika faritana hoe rapitsy rafakapitsy de tapitra ary eto nisy tomako lesatsika le teneniko hoe mbola iresaka an'izay resaka fizahantany zay teo de io resaka fahasalamana io mihitsy ny olana aty am'ilay sehatry ny fizahantany satria mamaritra ny fivezivezen'ny olona ny antoka amin'ny lafi ny fahasalamana raha ny teny ny ministry ny fitantanam-bola teo anivony anteny miara-pirenena hoe tsika dia anafatra ny vaksiny io de namaly botana ny filoha-pirenena hoe tsika tsy mila manafatra vaksiny zany tsika manana le CVO plusiko fa zao raha matanjaka ara-piarina ianao de tsy maninona tsy mipetraka zay olan'zay fa eto ny apetraka tsika de ity hoe ny mpiara-mombonantoka amitsika no mampirisika ny firenena maro eto am'izao tontolo zao hanao vaksiny izy tsy miteny io vaksiny ataon'ny amerikana io na vaksiny ataon'le firenena dehibe io tsy miteny an'izay izy fa o zay mila manao vaksiny ary olona amina miliara mila vita vaksiny tsy za delona kely no nyteny an'izay fa ny mpiara-mombonantoka amitsika ny banky resam-pirenena tahirim-bola resam-pirenena reo mametraka zany hoe mila misy fanaovana vaksiny am'reto firenena maromaro reto tafiditra anatin'izay Madagasikara itsika nefa be ampy be de zay tsy mila vaksiny fa adinitsika nefa etsakilan'izay hoe itsika tsy mila an'le vaksiny io zay mampirisika ny anaovana an'io ny mpiara-mombonantoka amitsika tsika nge firenena tapaky tsy manam-boly tsika ka raha miteny ary zany le mpiara-mombonantoka amitsika raha pitsy raha afaka pitsy satria tsika zao manomboka volana janoary de andy fampiresaka amy tahirim-bola resam-pirenena manomboka febroary tahiry resaka amin'ny banky resam-pirenena raha miteny ary reo hoe fepetra anankiray tsy maintsy anekena ny fangataham-bola ataonareo aty aminay am'le famatsim-bola zany ny fanekenareo fa mila manao vaksiny nareo inary zany no teneny Richard-Andriamandrato satria ny filora joelna ny teny zay tsy mila vaksiny ianao nefa le ministry fitantanam-bola andeha andady any am'ireo mpiara-mombonantoka amitsika reo hoe mangitiky ry tipiky mangataky reto tompoko ho sareraka zay angataky ianao zany nefa ianao hoe be ampobe zay tsy mila vaksiny ka raha miteny izy mahazo nareo fa fepetra ifanarahanao anatin'le izy mila vita vaksiny ny gasy de akory hoe iborofitra ante hoe zahay tsy mila vaksiny fa me vola fotsiny zay de am'teny tsy manomera tsy manao vaksiny nareo sa hoe manana argument matevina be ve Richard-Andriamandrato andresena lahatra raha zay no mipetraka raha zay ho no mipetraka ao anatin'le fandresen-dahatra hoe zay de tsy mila ny vaksiny io satria misy CVO plus aty aminay le CVO plus nge ienjana be ny vaksiny io makatsy makaritaka tsy haiko manana argument matanjaka ary ve tsika handresena lahatra n'lay mpiara-mombonantoka isy roa atsika ny tsy hanaovana an'le vaksiny raha zay ny fepetra mipetraka ao anatin'ny findramam-bola amy taona raiky amy 20 zay handiso an'lay kajy ao anatiny teti-bola io raha ohatra ka zay tampoka no mitranga zany ry zao tsika no miresaka an'izay de mila misy miteny mety tsy tonga am'izany izy delona kely fa rehefa tonga zay de ampatsiahanareo io ary le lazaiko kozy rosy zay de hitatsika io izy am'izay fotoan'izay noho izany
mana zany tsika mana mafy mihitsy amin'ny mety ho fahabangana ao anatin'lay ataotsika hoe fampidiram-bola ao anatin'ny kitapobola mpanjakana manetsina n'le banga zany satria raha ohatra ka apetraka le déficit hoe atreto fa miaya tsika amin'ny anetsemana azy zany hoe lay mikimaky anetsemana amin'ny banga zany a dia mety ho ratsy ny lafiny ara-toekarena amin'ny 1.24 akoatran'lay ataotsika hoe tsy fisiny ny fandrosoany lay asa atao satria hitadidio tsara le zavatra nambarako tare aloha teo hoe raha ohatra hoa ka mitrosa zany le tokantrano anankiray zay piopeko ka mandeha any amin'ny fanatsarana n'lay fiarina am'le fiompiana ohatra hoe ampitomboana ny be ny tranona koa mitombo ny isan'ny akovidiana mitombo ny be mitombo ny isan'ny tsena ivarotana azy mitombo sakafo zay ny anaovana an'le trosa miopapana zany a dia ho tsentsyn'zay rehefa aveo rehefa miodina tsara io seampiarina am'lay fampitomboana n'lay fiarina sy fiompiana n'le akoho zay fa raha ohatra izy ka tsy zay fa manetsina mbanga fotsiny ny fitondram-panjakana kanefa lasa any amina vesatra amin'ny fandaniana andavanandro le izy charge fixe fotsiny zany no andehanan'lay fandaniana am'izay fotoan'zay tsika de mana eo tsika zany mahita an'le hoe tsy fahaiza mitantana raha vao zay ny sary miseho satria mana tsika hoe tsy lasa makany am'lay relance tokoa le satria ny zavatra tarafitsika ny atreto raha ohatra ka mijeatsika inona marina moa zany le lara-pahamen'le fanjakana atongavana am'izay raha resaka fizahantany fotsiny akatsika ohatra n'le vaksiny zay a zay teneniko zay zavatra roa zany zao nakatsika ohatra teo ray a lay fanondranana zany a avy amin'ny alalan'ny arena kibony tany de ohatra lehibe ndraitsika ny cobalt sy nickel aondrana ambatovy hoe raha jerentsika le fempotoana avy loatra lay tombatomba napetraky le fitondram-panjakana mitifidanitra loatra tsika zany hoe 551 milliards d'ariary isam-bolana kanefa ao anatin'ny 551 milliards d'ariary io isan'ny ngeza ao anatin'ny fampidiram-bolana io ny ambatovy ka raha ohatra ka ny volana janoary sy ny volana febroary izy mbola tsy manondrana de fa lavaka be zany aloha zany mibanga ny fiandohan'ny taona ao anatin'le telo volana voalohan'ny taona 1.24 raha ao anatin'zay mipetraka le fampirarana amin'ny mpamatsy vola ka miaotra izy anome fanampianatsika no isika ohatra hoe tsy manaraka n'lay ataotsika hoe toromarika zay apetrany raha raisitsika fotsiny ohatra hoe rehefa tsy miroso any am'le vaksiny tsika de mametraka ny eo amin'ny sehitriraisam-pirenena hoe pays risque Madagasikara fa aza makany ny mpizahatany de efa kenta nke tsika zay eo tsika de efa kenta satria tsika nametraka le zay tsy mila an'le vaksiny ka ny olona zao nefa manao vaksiny io vaksiny ataony androany io ngeka hiatrian'ny volana janoary febroary 1.24 raha mahomby le izy de ozy izy hoe oke misokatra daoly am'izay fivezivezena satria naomby le vaksiny a afaka mifahavezivezezin'olona fa ny anao tsy misy le vaksiny izy aza makany tsy mety ny makany a so zanatria avy andrena reo mitondra le retina verina ty sanatry avy koa sy zavatra zay zany ny famahafao ao anatin'le izy roa zay nalaiko zay nefa tsy kely zay raha ohatra ka ny ohatra ndraisitsika de eo lay mahatonga atsika mametraka an'iny hoe tsy ilay déficit loatra ny olana raha ohatra ka makany amina sehatra ny mamokatra sempamokarana lay fitrosana ataotsika fa raha ohatra any amina fandaniana andavanandro ohatra fotodrafitrasa tsy mitondra famokarana no ampiasantsika n'lay vola de tadidio fa mandringa ny lafiny ara-toekarena eto Madagasikara ary zay ny olana ho atsika ao anatiny ty zavatra ty lay aya mipetraka zany vao mahita ny taremarika io tsika hoe enina faingo telo isan-jato ny déficit budgétaire de fa
manimba saina be mieritreritra an'izany satria hoe mila vola goavana be zany ianao any atsemana an'iny zay ny le ayay de rehefa aveo nefa iny hoe inona ao anatiny lay ataotsika hoe eritreretin'ny fanjakana anaovana relance no ho tsetsemana zay zavatra zay zany tsy mifaritra mialoha satria lay lara-pamehan'lay fanjakana tsy hita mazava hafa manko raha hita mazava ny lara-pamehana de tonga de fantatra hoe atao an'izao le lara-pamehana tiako tenena mitovy tsara am'le hoe raha manatsara ny sepiariny le fiompiana koa lay tokantrano de zay zany lara-pamehana aminy hoe ampitombona ny vokatra ampitombona ny tsena ary ampitombona ny ataotsika hoe ny isan'lay akovokarina ny toerana andraisana azy sisisisisa ohatr'zay zany le izy raha ohatra ka ataotsika sarisary amin'ny akapobeny inoko fa nafahanareo mijery ary manoyan'lay ataotsika hoe famakafakana ny ty resaka teti-bolam-panjakany tya izay fanazavana ny atsika teo zay mikasika n'le resaka defisity sy ny fomba anetsemana azy tsy ny defisity mihitsy no olana ao atsika io zany a na midangana ary izy kanefa azo raha ohatra ka mazava ny politika anetsemana azy dia tsy manana olana mihitsy tsika fa afaka manantena zany hoe mety mivoatra zay lafan'zay a raha bitsy raha afaka pitso fa atreto aloha tsika zany de ayano betsaky ayamy betsaka hoe ny resaka fanosehana n'lay fiarika reny ato Madagasikara de araky ny tenin'ny fivimpamaha iny eo mila hatrany amin'ny 12 volana ane ozy izy zany hoe any amin'ny tapaky ny taona raiky amin'ny 24 zany vao tonga raha tamin'ny fotoana ny tenenany azy any vao mety tena hoe miainga le izy nefa etsekilan'izay a le fitondram-panjakana manonofo be raha pitahaina le taria am'lay crise le nteneniko hoe taria amin'ny 7 ny depart-tsika tany amin'ny -4 fa 7 nke tsika 0,6 fa ity tsika ary amin'ny -3,8 ny tratraritsika 4,5 tena sasanangy samihafa mihitsy zany a nefa ny ministra ho atary aloha erra John Romampianina miampy fienena Richard ohatrany hoe Lionel Messi miampy Cristiano Ronaldo zay zany le loha larana fa ny atsika ty mena kely rifa eo fotsiny eo aloha eo mitsipaka midra anaty aratiny hoe betsaka noho ny baolina ampidiritsika zay nge le olana ao anatin'le zavatra tsy azo ampitovina mihitsy zany olo zany tsy mialatsiny a monsieur le ministre fa tena hoe tsy azo ampitovina raha hoe ny ministry ny toekarena sy ministry fitantanam-bola tamin'ny tetezamita ny ampitovina amin'ny ministry ny toekarena sy fitantanam-bola am'izao fotoana zao samy andro rajoelona ihany ny présidente am'izany fa sasanangy samy hafa mihitsy io ka zay zavatra zay a lay mahatonga atsika mametraka an'lay aya raha mijery andrizy hoe ray aloha tsika mahita an'le gapy ngeza de ngeza de ngeza ary mbola mametraka ayatsika mbola hitomby io ary lay deficit zay efa hitatsika soritra io a raha tonga zany ny ao anatiny ty raiky amin'ny 24 ty tena manatsika raha ohatra ka hoe ho tafavoaka araky le eritreretina izy a raha jerentsika am'le mety fiatombohan'ny fiasan'reo a sehatra rehetrarehetra zay nampidibola de sehatra tsy miankina moa zany zao ny tena mampidibola anatin'ny kitabolam-panjakana mbola bedabe ny aya apetraka manginy fotsiny zany ny ataotsika hoe ny fiakarany vidim-piainana am'izao fotoana zao a zay mbola tombanana any amin'ny enina faingo 500 am raiky amin'ny 24 a zay tena hoe isan'ny ampikatso ihany koa an'izay sehatra zay zany rehetrarehetra zany mitambatra no famafao ao anatin'ny saitsika dia manatsika zany amin'ny hoavin'lay izy a fa dia andao aloha hoe hitatsika eo ny mety ho fipetraky le izy satria ny azy zany ny tena aiko dia eo am'le fifandresen-dahatra ampamatsy vola am'le fanampiana avy any ivelany zany satria hitako tena miantehatra be am'izay mihitsy ny ministry ny fitantanam-bola am'izao fotoana zao nefa raha vao miresaka n'iny vaksiny iny tsika dia misy barangeza be mitoetra sady a miainga avy amin'iny tsy haiko io vaevitra indray ny flora joel satria izy moa io tsy gagagaga mandroso ray dingana de miemotra efatra dingana any ariny io fomban'io androany izy miteny hoe nao rapitsy izy oi tampoka nga io zay anga de tsy fakako hoe iverin-dalana indray izy ohatra mifanao le mandroso miemotra io a de zay izy de fa raha hitazona n'iny teny igny zay tsy mila vaksiny
de ho hitatsika ohatra eo ny mety ho fipetraky zay a raha pitso raha afaka pitso etsikilany a raha ohatra hoa ka lay fitosatsika lasa manentsina ny any am resaka transfert ny any am resaka solde fa tsy makany amin'ny investissement dia mana zany a am'izay mety ho fiatsarany toekarentsika amin'ny taona io la efatra isanjato moa zany iny aloha efatra faingo 5 isanjato ny olona rehetraka metraka baraingo amin'iny daholo tsy possible ny olona tokana manana fanantenana possible le efatra faingo 5 isanjato de ny ministra Randriamandrato Risara ihany zay ihany any akoatran'izay de mahametraka ny ihany daholo hoe tsy possible io hoe avery am moins 3 tsika ,8 ho tonga any am 4,5 amavisiko ny fandaharam-potoanatsika raha riva isy fandarana manokana ao ataotsika iresahana ny raha-pirenena amin'ny ankapobeny zany rehetra resantsika zany de resantsika raha riva hoe hitondrana fanazavana misimisy kokoa mikasika ny raha-pirenena na toedra raha politika sosialy toekarena ny fako mitsavovona sy ny tariny dia ho resantsika io raha riva ao anatin'le fandarana manokana anetana fandarana ny zokobe Ndrenjato Vonson ary ifarimbona ao anatin'ny adevitra ny honorable Antra Razafy Manantsoa